Taranja, basketbola, nikipan ni gendarma, avenitos kusanu, nan rubaka ni amboar, tam ni tournoi, wan ni ifit ni ien nombro pulcuna, zai wan ni enem ni ifarta atim ran uin. Ekipan ni komina pita tafke sin ekipan ni brigade ni gendarma ritos, no tafita tam ni famaranan fifanan na basket, ukakaren ni distrik an atim dan sin delegation de la jeunesse de sport. Anem ny faritry ny nampitondraina nanarana tournoi de l'indépendance. Famaranana izay natao ateny amin'ny lycée Joseph Ravoangy Andrenavalina andranona ohatra itosy io maraina io. Mariana fa ekipan'ny commune misy afivy, miampy ekipan'ny distrik ary ny ekipan'ny gendarmerie mifanitsana tamin'izany. Ireo ekipa ireo izay nozaraina ho vondrona roa, tany Tanjombato no nifanisana ny any faritra atsimo, raha tany itosy kosa no nanaovana ny lalao rehetra ho an'ny faritra avaratra. Tonga nanome voninahitra ity famaranany ity moa ny lolo Madagasikara Bertin Randriamiaingo sy ny lehiben'ny distrika ary ireo ben'ny tanàna vitsivitsy avy eny atsimondrano. Ho an'ny lolo Bertin Randriamiaingo dia ny fanentanana anao hetsika tahaka izao ny manamafy ny firaisankina any amin'ny faritra atsimondrano. Fisinay sy ny antony jironay moa dia manentana izahay eny anivon'ny kommune sy ny mpiara-miasa akaika amin'izao hetsika to zao zay ety tournoi basket ity zany a eto anivon'ny distrika na atsimondrano zay isorana manokana nyireo mpikarakara sy mpanay anjara zany nefa naizanajany a iza moa zahay zay zany zao eto a dia manome voninahitra an'izay hetsika izay a zay ny antom-pisinay ary mampirisika tsany amin'ny ezaka ataonyreny kommune isatsokajiny ireny a sy ny fiaraha-miasa amin'ny hoe ohatra zao ny gendarmerie mandray anjara ao anatin'ilay izy a dia mahafinaritra zany satria fanentana no ala izy a mety hoe fitazaina ihany koa nefa naizanajany a dia zava-misy dia noho ny asa saramanitsy ny fetim-pirenentsika zany a noho ny antom-pisiny zao hetsika fanatanjahantena zao. Raha ny fantatra moa dia iezahana atao isan-taona ity hetsika ity ary hitatra amin'ny taranja hafa ihany.